Solombavambahoaka ny Bongolava. Manahoana daholo e! Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa efa-taona lasa izay tsy nifankahita ka androany dia tafaray ny piscine manina. Misaotra an'Andriamanitra lehibe fa mahatsiaro fa mitrotra am-bavaka ny fiainanay mianakavy ny vahoakan'i Bongolava nampiseho fitiavana ka hoy Dada hoe mandra-pihaona tsy ho ela hono e! Kanefa ny vavaka aza mitsahatra fa ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Rehefa mitety manodidina an'i Madagasikara ny tenako dia nahita, nijery, nahatsapa ny zavatra mafy manjo entin'ny vahoaka Malagasy ary dia tsy nanaiky ny tenako raha tsy nakaty Bongolava koa aho mba hahita sy haino ny zavatra mandroa antsika rehetra ka dia rehefa mijery aho dia tena manana fo reny, fo onena. Fo manontany tena hoe inona no azoko atao hamonjeko ny fireneko. Dia hitako ary dia henoko loatra ny hoe tsy misy ny fandriampahalemana, mafy ny manjo an'ny vehivavy malagasy mijery an'ireo zanaka amin'ny fianarana, tsy misy intsony ny kit scolaire, tsy misy intsony ny tablier, ary dia na ny sakafo ho an'ny ankizy ara dia mafy ho an'ny reny mijery izany. Rehefa mijery ny tanora ny tenako dia mahatsiaro koa hoe manahoana ny hoavin'ireto tanora malagasy ireto. Ary dia izany rehetra izany no hitako. Mijery koa aho hoe ny lehilahy dia tokony hiasa mafy sy hiasa tsara. Ary dia izany indrindra no nahatonga ahy nitsangana, vonona hanarina an'i Madagasikara. Vonona aho hanangana firenena vanona. Nefa tsy adidiko za samirery fa adidintsika miaraka. Ka dia miaraka miasa isika, miaraka manarina an'i Madagasikara. Ka hoy Neny manontany am-pitiavana hoe. Vonona ve Bongolava? Avereno kely indray mandeha hoe vonona ve Bongolava? Vonona! Izany fahavononana izany an, mila firaisankina. Izany fahavononana izany an, mila miara-miasa. Izany fahavononana izany an, dia mila fifankatiavana. Mila mifamela raha misy tsy mety ary dia tsika mianakavy lasa firenena iray tombotsoa iraisana ary dia samy faly fa atsika ny firenena mandray ny ho avy an-tanana ny vahoaka malagasy ka miara mifaly tsika mianakavy satria Neny dia tsy mba manilika ny zanaka. I Neny no mitondra fifaliana, fiadanana ao amin'ny tokantrano ao. Ny fitantanana firenena mantsy dia toy ny mitantana tokantrano anankiray. Ka i Neny no mandamina, Neny no manome sakafo ny zanaka, Neny no mampiana-janaka ary dia menaka am-polo scolaire ny zanaka e! Asiantsika fandriampahalemana fa rehefa tonga any an-tokantrano any tsika dia mahita le ankohonana, mahita ilay vady miasa mafy, miasa tsara ary izany rehetra izany mitambatra mitondra firenena vanona. Marina sa tsy marina? Ekena sa tsy ekena? Rehefa mijery sy mandinika izany aho dia ara-nofo daholo izany rehetra izany. Fa kosa ny olombelona dia nataon'Andriamanitra misy fanahy. Hoy ny teny feno fahendrena hoentintsika Malagasy hoe ny fanahy no maha olona ary ny nofo tsy mahaleo ny fanahy. Koa noho izany mila fampihavanana isika, mila firaisankina, mila famelan-keloka rehefa tsy mety ary dia mila miasa miaraka isika rehetra. Ka hoy Neny hoe, Ny tavan'i Jehovah no meloa lalana, Izy no mampandalo ny fahatsarany rehetra. Jehovah no ampingantsika, Izy no valim-pitia lehibe ho antsika. Ary i Neny, satria rehefa mivelona amin'ny finoana arahin'asa isika, dia noraisin'i Neny ny tenin'i Faneva ao amin'ny Mika toko fahenina andininy fahavalo manao hoe, Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy ilain'i Jehovah aminao, dia izao ihany, ny hanao ny marina, ho tia famindram-po, ary hanaraka an'Andriamanitrao amin'ny fanetren-tena. Izany dia tiako indrindra mba hitaritako ny vahoaka malagasy. Ataovy ao am-po izany teny izany, ary satria amin'ny fo no inoana azahoana fahamarinana, amin'ny vava no ahitena no ahitena azahoana famonjena. Ka mba hisian'ny famonjena ho an'ity firenentsika ity, dia mila ny fatahorana an'Andriamanitra isika, mila an'i Jehovah no meloa lalana amin'ny zavatra rehetra. Ary satria Neny efa miresaka finoana, Dia hoy aho ny vahoakan'i Bongolava hoe, Mifalia amin'ny fanantenana, aza matahotra fa momba antsika Andriamanitra, aza matahotra, ataony ilay sary teny tsara indrindra manao hoe, aza matahotra, avereno mafy kely indray mandeha, aza matahotra, mino fotsiny ihany, dia ho antsika ny fifaliana sy ny fiadanana, ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Satria firenena iray Madagasikara, tombontsoa iombonana, Madagasikara no hampandrosoantsika, hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra, mandra-pihaona daholo ô!